Omaly 5 jona no ivon'ny alamady netiny teraky ranavaly tsy mitovy amin'andrina mivondrona ao anatin'ny fikambanana Zanadranaval nanamariana ny taom-baovao Merina teny Anosimanjaka. Nanaraka ny fanisambolana ny almanaka ampiasain'ny Zanadranaval ka miena 12 andro no isa taona raha ampitahaina amin'ny fanisan'andro Gregoriana. Raha ny fandritana ny andro nanamariana ny Idy na ny famaranana ny Ramadany amin'ny mpino Silamo nampetiny fankalazan'ny Zanadranaval zany no ny andro ny fanitsy tamin'ny ivon'ny alamady ka natanteraka ny fanirian'izy ireo ny andro tsy fiasana ny taom-baovao Merina. Natahotra ny andrina rehetra teto Merina, tsy sanan-kalaza ny alamady, tsy sanan-kalaza ny taom-baovao Anosimanjaka kosa re tsy nanaky fa nitsangana mandrakarivo ary nanatanteraka izany taom-baovao zany efa 7 sy 300 taona izay nanaovana an'izany teto amin'ity tany Republikan'i Madagasikara ity. Nanao zay hafan'ny olona rehetra mba atao andro tsy fiasana ny taom-baovao. Sambatra isika Zanadranaval eto Anosimanjaka. Fo nomen'Andriamanitra nomen'ny razana tsy esana manomboka izao ny andro alamady eto Madagasikara. Tsy nangataka isika ny andrina tsy mangataka fa nomeny razantsika nomen'Andriamanitra. Notsahivon'ny filohan'ny fikambanana tamin'ny lahateny fa mpikambana mavitrika amin'ny vovonamben'ny Ray aman-dreny ara-drazana ny Zanadranaval. Isan'ny manohana ny tolo-kevitra nomena ny ministera anapahana ny androm-pankalazana ny taom-baovao malagasy ho ny 12 septambra izy ireo araka izany. Ity vovonan'ity rahateo no efa niaraka namolavola io daty io ary efa nisy fankalazana roa dia teto Antananarivo ny taona 17 ary tany Fianarantsoa ny taona 12 Tomasina indray kosa no andray ny fankalazana amin'ity taona ity raha tsy misy ny fiovana. Ny fikambanan'ny andrina rehetra manirana amin'ny Madagasikara efa nataony fivoriana ary zareo mankalaza n'io volana Marsa io ary atao lan'ny besin'ny maro mba tsy lazako hoe 7 isan-jaton'ny olona fa hankalazaina fa 12 septambra ny fankalazana izany. Ary zany fankalazana izany dia ny fampiarana satria inona ny antony? Ny antony lehibe dia io no lohataona eto Madagasikara ary ny lohataona amin'ny fankalazana fety maro manirana amin'ny Madagasikara. Ka izany lohataona izany amin'ny malohany amin'ny mataona azy dia hankalazaina mitambatra izany fa tsy masakana ny fankalazana ny taom-baovao eto Anosimanjaka izany zavatra rehetrarehetra zany. Asiko teny kely fotsiny fa ny volana Marsa volana Avril dia lohataona ihany koa fa tsy fararano lohataona andro zareo avy any avaratra, andro zareo amin'ny vazaha io nataony hoe printemps fa tsy lohataona eto Madagasikara.